Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Ato safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur le JT. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Bambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Fandatrano miarabantsika rehetra mpanaraka ny Logité amin'izao fahadimy volana Desambra izao tony manjatra tombontsika avy hatrany ny lohateny ho any tapany voalohany. Vahaolana entina mampidina ny vidin'entana fa indrindra ny fampiakaran-danja ny ariary no nentin'ireo vondro ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa tonga naneho ny heviny teny amin'ny ministera ny angovo izy ireo androany. Ny ena ny vokatra letri ho an'ny Madagasikara tamin'ity taona 17 ity fiovaovan'ny toetrandro no isan'ny nahatonga izany. Teboka maro no anisan'ny nisongadina nandritry ny fiaonan'ny filoham-pirenena malagasy amin'ny Prime Ministre japonais Shinzo Abe. Io arivo io ankoatra ny fanamafisana ny fiara-miasa amin'ny firenena roatonta indrindra ny lafiny ara-toe-karena, ny sosialy sy ny fampianarana. Nanambara fa andray fanapa-kevitra mahakasika an'ireo mizara diplôme baccalauréat tsara-dalàna kosa ny eo anivon'ny ministera misahana an'izany. Andro maneran-taona ho an'ny filantsahana ny sitrapo kosa androany nisy ny atrikasa fanairana ny rehetra amin'izay fisian'ny paikady nasionaly ho an'ny platsaka ny sitrapo izay. Farana ny ivelany nankatoavy ny fitsarana an-tampony any Etazonia ny fampiarana feno ny didim-panjakana mikasika ny fandrarana n'ireo firenena enina tsy hiditra ny sistan'ny Amerikanina. Vavy ireny no santionam vaovao izany ho arahanao mazava ho azy ato anatiny actu amin'ity andro an'ity miarabanao ihany koa tonga soa ao anatin'izao Logité izao. Tony mazatra misy ihany koa ny tapany faharoa ho an'ity andro an'ity resaka ny ako ny fampisehoana ny farany herinandro teo isika misy ihany koa ny oyanao sy ny hafakely Francis Turbo hitondra vaovao sy resadresaka amintsika ihany koa atombontsika avy hatrany amin'ireo vaovao koa sara ny tapany voalohany. Mankasika indrindra ny fekaran'ny vidin'entana tato ato dia nisy ny vondron'ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa tonga naneho ny heviny teny amin'ny ministera ny angovo izy ireo androany maraina fanafoanana ny midina ny marché interbancaire de devise no vahaolana entin'izy ireo arak'izao tatitridry Edouard sy anjarakotondraina izao. Miakatra izy tsy izy ny vidin'entana rehetra ny vary sy ny solika no tena mamitarain'ireo mpanjifa maro. Efa nanika ny 4,000 ariary ny litatry ny lasantsy raha toa ka manodidina ny 400 ariary ny kilaon'ny vary. Nanao antsoavy tamin'ireo tompon'andraikitra ny vondron'ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa mba hanatanteraka hetsika fanairana teny amin'ny ministerany angovo androany. Malagasy mpanjifa no jerena izay zany tsy ananakavana
ka na iza mahita vaolana amin'izay a dia misokatra tompoka amin'ny varavarana ary mbola anaovana iantso fa tsy tolon'andray andro izy ity fa raha pitso raha afaka pitso na dia eo ara le verne mandeha efa dodonany fetiny be somaro a tsy manakana antsika tsy hihinana zany ary tsy manakana anay tsy tolo zany zay nanaovana iantso aminareo vaolana entina mampidina ny vidin'entana fa indrindra ny fampiakaran-danja ny ariary no nentin'ireo vondrona fikambanana mpiarina izony mpanjifa ireo fampiakarana ny sanda ny ariary amin'ny alalan'ny fanafoanana ny marché interbancaire de devise na ny MID atao parité fixe io tsy atao a flottement tahaka ny tazantsika amin'izao fotoan'izao itsony atao fixe io a dia ampiakaro 100 ny ariary rehefa miakala 100 ny ariary a dikan'izay a midina atsasany solika midina daholony ny vidim-bary midina zavalazelantsika andavanandro fa dikan'izay tsy maintsy misy mesure koa nefany ataon'ny fanjakana ary manantena fahaiza-manao tsika fahaiza-manao io dia hoe tsy mampita be fahatany ny entana avany velany kio fanifandranana famoronana asa famorona industrie fampandrosoana amin'ny fambolena fiompiana zany rehetra zany tadavintsika tsy nisy tompona ndraikitra afaka nandray izy ireo androany mbola hitoy mandrapahita vaolana maharitra manoloana ny fiakarany idinentana ny hetsika izay ataon'izy ireo mankasika indrindra dia nidina vao maraina teny amin'ny tsena nanosy androany ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta ny prime ministre izay narany ministry ny varotra ary ireo teknisianina maro nanaramaso ny vidim-bary teny amin'ireo mpamogady izy ireo tamin'izany ary nandray fepetra avy hatrany ihany koa nanaraka azy ireo teny antoerana iandry raraina Andriamasy Zo Randrianjalama. Hita ny fitondram-panjakana tsara androany ny tena vidim-bary eny amin'ireo mpamogady eny amin'ny tsena Nosbe nandritra fidinina vao maraina nataon'ny prime ministre Mahafaly Solondrasina Olivier sy ministre ny varotra sy ny fanjifana Shabani Nourdine androany no nafantarina tena marina makasika amin'ny vidim-bary izay niteraka resabe tao ao. Fa fantatsika tsara fa tena nidina ny vokatra zany na riz local zany nidina ny ataoko hoe nidina ny quantité zany eny amin'ny tsena mazava loatra fantatsika tsara fa rehefa midina zany le quantité zany io moa zany lalàna ny tolotra sy ny tinady miakatra ny vidiny jerenareo riz local reo zany mijeritsika teo ny kilo zany ao ny manao 2 ariary ao ny manao mihoatra ny 2 ariary hitatsika fa tena lafo fa rehefa jerena le riz importé zany hitanareo fa ny lafo indrindra teo dia manodidina ny teo amin'ny 800 sy 1000 ariary zay zany amin'ny grossiste zany fa ny any amin'ny mpaninjara zany zay zany zavatra nitenenina teo koa zany ny rarina zany tsy tokony aka marge la ngeza loatra zany le mpaninjara nandray tokony 100 zany zay fa tena lafo zany nanao antsova mirehitra tsy ankanavaka ny prime ministre teto mba tsy hanararoatra indrindra amin'ny vidim-bary izay ainy malagasy nandray ndraikitra avy hatrany fitondram-panjakana andreo mpanjifa sy ny vahoaka malagasy rehetra manerana nosy vaolo no tanterahana avy hatrany mesure zay raisina koa zao efa niraisina tato ato mafisina zany manerana ny nosy zany ary ho ampahafantarina atsika mpanao gazety zany dia atsangana manerana ny district mihitsy fa tsy manerana ny région ny task force zany zay ahitana ny lehibe ny district zay ahitana ny délégué ny commerce zany sy ny tompona andraikitra maro ao anatin'izay ao anatiny ny tompona andraikitry ny transport sy ny sasinsisa mba hijery voalohany hoe firy ohatrinona maro ny isan'andro zany zao tsy maintsy mitaky an'izany zay par district hoe ohatrinona ny prix de riz local any amin'izareo ohatrinona ny prix de riz importé firy ny stock sisa firy ny tena filana besoin mensuel any amin'ny district mba ahafahana mijery hoe mba tsy hisy zany hoe rupture de stock zany any amin'ireo district mba tsy hisy koa le fanararaotana mandra-piany ny vokabary avy eto an-toerana dia mitoetra ny fanafaram-bary avy any ivelany nambaran'ny prime ministre teo fa efa higadona tsy ho ela ao amin'ny serantsambony Tomasina ny vary Antoniny maro amen'ny bangy ato amintsika meloha izany dia idina ny Tomasina nanaramaso ny vidim-bary dieny avy any ny ekipa ministera ny varotra ho taria ministra Shabani Nourdine. Fa manodidina izay fambolena izay hatrany dia mbola vaovao ratsy ihany koa ny avy any Toamasina satria ny ena ny vokatry ny ledsi ho an'ny Madagasikara tamin'ity taom-piotazana 17 ity. Raha ny fantatra dia antony maro no mahatonga izany ao anatin'io ny fiovaovan'ny toetrandro raha ny fanadihadiana nataon'ny Rodin nomenjanahary misedra fahasahiranana avokoa na ireo mpamokatra na ireo mpanjifa ledsi Dreamina Toamasina mitatitra izay vaovao izay. Mianatra amin'ny atsasany ny vokatra ledsi tamin'ity taona ity raha nambaran'ireo mpamokatra. Ny fahatarany orana tamin'ity taona 17 ity sy zavatra maro nahatonga izany raha nambaran'izy ireo hatrany. Tsy haiko mihitsy na ny vokatra na toetrandro na tsy iny dia tsy haiko fa le vokatra ihany dia tsisy kely dia kely fa nefa zany le prix zany tsara
namelana le ledsia fa ny felany tsy ny vadiko voniny satria mety tsy ampy angamban'le mpamaky felany tsy ny mpamokatra ihany anefa ny mahita fahasahiranana tamin'izany fa teo ihany koa ireo mpanjifa eto an-toerana raha ho an'ny tanànany Tomasina manokana tsy afapota amin'ny letsia ireo mpanjifa na ny vidiny na ny letsia amin'ny akapiany mihitsy satria tamin'ny lasa tena namobe ny letsia dia raha jereko zany raha atao ny pourcentage mety eo amin'ny ampaefaky ny letsia tamin'ny lasa ny voniny tamin'ity zary mpamboly mahazo fa zay malakantoko sy mahazo tombaro la aminay aloha dia sisy raha letsia am'izao sy mahazo vola zay raha nambaran'ny CTHT na ny centre technique horticole de Tamatavy ny letsia avy eto Madagasikara ny be mpanjifa indrindra manerana izao tontolo izao indrindra ao Europa fa izao fienan'ny vokatra izao dia mety hiteraka faty antoka ho an'ny firenena. Pour tout vous dire, cette campagne a été difficile, puis c'est aussi exceptionnel cette année. Le litchi n'a jamais atteint un prix aussi exorbitant, si j'ose dire. Raha ny fantatra no fa 7 volana Desambra ho avy izao ny farana ny fanondranana ny letsia kanefa mbola tsy tratra ny tanjona ho an'ireo mpanao izany. Ny eto an-toerana ihany koa nefa tsy mbola nahazo ny anjarany na ny eto Toamasina manokana na ny Antananarivo. Zany mahakasika an'iny fa mahakasika ny dia ny filoham-pirenena ny Japon dia nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny forum business Madagascar Japon. Fampiona ara-toekarena ireo mpandraharaha japonais sy ireo mpikamba ny gouvernementa malagasy no natao tamin'izany hanentanana azy ireo andraharaha aty Madagasikara izay isan'ny manana sehatra maro azo anaovana fampiasam-bola. Mitatitra ny vaovao Sonia Andrianireny. Japon no anisan'ny firenena voalohany manana tahiry mpampiasam-bola betsaka indrindra ao Madagasikara. Ho fanentanana sy ho fampirisihana hatrany ireo mpampiasa vola japonais andraharaha ao Madagasikara indrindra no nanatanterahana ny forum business Madagascar Japon androany. Ny GETRO na ny fikambanana ireo mpandraharaha japonais sy ny EDBM izay samy mpandraharaha misana ny fampiasam-bola ao Madagasikara no nikarakara ity forum ity. Tanjona kendrena ao anatin'izao ny fampahafantarana sy fampirisihana ireo mpandraharaha japonais momba ireo sehatr'asa maro sy malalaka izay azo anaovana fampiasam-bola ao Madagasikara. Anisan'ny ho tanisain'ny filoham-pirenena malagasy Ratsonary mampianana tamin'izany ohatra ny sehatry ny angova zaovaozina ny fitrandrahana renan-kibony-tany ary eo ihany koa ny fambolena. Je vous disais tout à l'heure qu'il y a beaucoup d'opportunités. Et pour pouvoir exploiter au maximum ces opportunités, nous avons ces dernières années travaillé sans cesse pour l'amélioration de notre climat des affaires. Madagascar aujourd'hui offre donc un environnement macroéconomique relativement stable et stabilisé et évolue vers une amélioration permanente. Lorsqu'on parle du Japon, c'est ce pays qui se lève très tôt le matin. C'est le pays du soleil levant. Et on pense que Madagascar mérite aussi ce soleil du développement et pourquoi pas avec le Japon. Nous en sommes confiants et je souhaite vraiment à chacun de vous un très bon forum et que chaque opérateur puisse trouver aujourd'hui des relations en les nouant avec des partenaires pour des intérêts mutuels et durables. Mariana fa tato anatin'ny 20 taona efa mahery ny 17 ireo fanaraha-mpiara-miasa avy États-Unis ato amin'ny Madagasikara sy Japon. Ny farana androany ihany moa ity fampiaonana ara-toekarena eo amin'ireo mpandraharaha japonais sy ny mpikambany gouvernementa ity. Ny filoham-pirenena malagasy izay nanantitrantitra ny fanentanana ireo mpandraharaha japonais ampiasa vola ao Madagasikara. Fa voaora vitsy ihany koa zay no niaona tamin'ny Prime Ministre japonais Shinzo Abe ny filoham-pirenena malagasy Ratsonary mampianana ary dia ao rahantsika zay ao aorian'ilay todokam-barotra ireto miaraka amin'ny vaovao maro samihafa.
mitoy ny logité atao anatin'ny tapany voalohany anarahan'ireo vaovao maro samihafa ihany isika any Japon dia ny aona androany io arivo io ny Premier ministre Shinzo Abe, Premier ministre japonais sy ny filoham-pirenena malagasy Rajaonary Mampianina. Teboka maro no isan'ny nisongadina nandritra izay fiaonany rotonta izay io ariva io fifanaraha-piaramiasa izay miisa 7 no voarakitra ao anatin'ny fifanarahana izay anamafy ny fiaramiasa sy ny fifandraisana eo amin'ny firenena rotonta dia i Madagasikara sy Japon isan'ireo ny lafiny ara-toe-karena sy ny sosialy nitondra ny vaovao hatrany Sonia Andrianireny. Ny fanamafisana ny fiaramiasa efa nisy teo amin'ny Madagasikara sy Japon no anisan'ny nisongadina nandritra ny fiaonana teo amin'ny Premier ministre japonais Shinzo Abe sy ny filoham-pirenena malagasy Rajaonary Mampianina androany. Ho anisehatra ny fampandrosoana naneo ny fahavononany anoana ara-teknika sy arabola ny fampiarana ny PND na ny drafy fampandrosoana ao Madagasikara ny Premier ministre japonais. Ny dira manokana ny ezaka nataon'ny filoha malagasy ny amin'ny famariana toerana ara-politika amin'izao fotoana ao Madagasikara ihany koa ny tenany. Samy aiky ny mahazava-dehibe ny anamafisana ny fisokafan'ny faritra-masina mba hanamora ny fifanakalozana amin'ireo firenena samihafa ihany koa ny rotonta. Ny filoha Rajaonary Mampianina izay naneo ny fahavononany anoana ny paikady entin'ny Japon amin'ny fanokafana ny ranomasimbe Pasifika. Cette visite permettra de renforcer les relations entre nos deux pays. Ces relations étaient là depuis plusieurs décennies, mais aujourd'hui, je voudrais vous affirmer aussi ma volonté de renforcer cette relation dans le cadre d'une autre étape. Rano mahakasika ny fifandraisana iraisam-pirenena sy ny fandriam-pahalemana kosa indray. Samy nanameloka ny fampiasan'ny Korea Avaratra fitaovam-piadiana ara-noklealy ny rotonta izay samy nambaran'izy ireo fa manotoina ny filaminana sy ny famarina toerana maniran-tany. Je peux dire, Monsieur le Premier ministre, que nous partageons, comme vous le dites, les mêmes valeurs universelles, notamment au niveau de la paix et de la stabilité. Nous condamnons avec force tout acte terroriste et notamment les actes qui conduisent au développement des programmes nucléaires et de missiles balistiques menés par la Corée du Nord. Ankoatr'ireo dia tsara ny manamarika fa nisy ny fifanaovana sy ny mpiara-miasa teo amin'ny ministry ny raharambahiny malagasy sy ny ministry ny raharambahiny japonais taorian'ny fiaonan'ny rotonta. Lanonana ho fanomezam-boninahitra ara-miaramila amin'ny mahafiloha fara-tampon'ny folo alindà ny filoha Rajaonary Mampianina moa no nandraisan'ny Premier ministre japonais ny filoham-pirenena malagasy teto amin'ny lapan'ny Premier ministre teto Tokyo. Anatin'izay fifandraisantsika amin'ny Azia izay hatrany dia fety-pirenena thaïlandais ny fahadimy ny volana desambra toy izao andro ankalazana ny nahaterahan'ny mpanjaka Rama fahasivy. Fotoana iray izay nomariny maso ivo thaïlandais eto Madagasikara ihany koa izany ka nanamafisany fiarah-miasa sy ny firaisamombonantoka amin'ny firenena malagasy. Nisolon-tena firenena malagasy tamin'ny fomba ofisialy ny ministry ny fiarovam-pirenena izay misolo toerana ny ministry ny raharambahiny. Tsikaritra teny ihany koa ireo maso ivo izay miasa sy monina eto Madagasikara. Eo amin'ny lafiny fampianarana indray kosa dia milaza ny andray fepetra entitra amin'ireo misandoka sy mivarotra mari-pahaizana baccalauréat eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony. Manapa-kevitra ihany koa ny tompon'andraikitra fa ahemotra amin'ny taona 2024 ny fanadinana iraisan'ny toeram-piofanana paramédicaux rehetra arak'izao fanadihadiana sy fanampanazavana hoentiny miaro sorojoravaka sy anjara kotondrain'izao. Betsaka ny tolotra toy ity miparitaka amin'ny tambazotra sosialy. Manome vola eny-tsy ariary fotsiny raha te hanana mari-pahaizana baccalauréat ary omen'izy ireo antoka fa azo amarinina ny amin'ny ofisin'ny baccalauréat sy ny ministeran'ny asa-panjakana ny anarana avy eo. Fisandohana sy fampisavorovoroana saim-bahoaka nefa no isokajian'ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony ny tranga toy izao. Mari-pahaizana voalohany eny amin'ny ambaratonga ambony ny baccalauréat ka ny filohan'ny université Ireriany no manosony izany araka ny fanazavana. Zavatra mitranga amin'ny Facebook amin'izao fotoana izao io
dia fampisavorovoroana sy fisandoana mampitandrina ihany koa andreo olona reo mba sertifikavana fa dera fatratra eo dia tratra. Ankoatr'izay nanapa-kevitra ny ministera ny fampianarana amin'ny ambaratonga ambony fa miato mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fanomezana fahazon-dalana anokatra sekoly manofana paramediko voalaza mbola misy raha teo ny tsy manara-dalàna toy ny nitranga tany Isambava izay ambarany tompona andraikitra fa tokony akatona avetrany. Institut de formation paramédicale ça va miara-dalàna ao an-talàna fa ny fanokafana ny sekoly koa any Isambava dia tsy ara-dalàna mihitsy. Ny offre de formation no habilitena fa tsy ilay sekoly. Hatreto 420 ny tolotra fiofanana momba ny paramediko amina sekoly ambony misy 100. Fantatra kosa fa hahemotra amin'ny taona 2022 ny fanadinana iraisan'ny toeram-piofanana paramediko rehetra izay ny filohan'ny université ihany amin'izay fotoana izay no manao sininy mari-pahaizana. Voavaly amin'ny ampahany fitakian'ny syndicat ny mpiasan'ny Jirama taoriny nanomezana ny orinasa ny concession ana rano mandritra ny 10 taona. Na izany azy dia mbola ayahin'izy ireo ankilan'izay ny fivarotana ny orinasa amin'ny tsy miankina na ilay atao hoe privatisation manoloana izay ary dia misokatra amin'ny fifampiresahana rehetra ny syndicat ny mpiasan'ny Jirama araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo tamin'ity andro an'ity izay natrehiny miaro sorojo ravaka ihany koa sy kasambola manana. Zava-dehibe ny nanomezana ny Jirama ny concession ana rano mandritra ny 10 taona hoy ny Bureau National ny SEM na ny syndicat ny mpiasa eto Madagasikara. Maneho ny mahamari-pototra ilay anarana hoe jiro sy rano malagasy izany ho izy ireo ary manamafy fa ny Jirama ihany no mamokatra sy mitatitra ary mitsinjara ny rano amin'ny mpanjifa. Saingina izany aza mbola misy kely ihany ny ayahin'ireo syndicat ny mpiasa eo anivon'ny orinasa Jirama. Le resaka hoe privatisation marina fa ny tenombenombeany zany ny mpitantana hoe tsy isy zany fa le misy zavatra mifamaofobetsaka zany zay tokony ifampiresahana misy tsy mazava tsy resaka fa tsy le lalàna vaovao mikasika ny jiro zay le nouvelle code de l'électricité tsy mbola nanana dika zany zay inona voasoratra mazava ao sy ny zavatra voalaza ao anatiny. Tsy hivina fa efa nitondra fanazavana mikasika ny fiovam-pitantanana ny Jirama ny ministry ny Angovo. Nolaviny tamin'izany ny filazana fivarotana ny orinasa amin'ny tsy miankina na privatisation na mafisiny kosa nefa fa ny famondrana fitantanana asa amina orinasa tsy miankina na amin'ny olo-tsotra na ilay antsoina hoe concession no apetraka. Zay ny nivony Jirama eo amin'ny asa fanaovan-gazety malagasy ndray kosa. Maneho ny asa hatrany ny komity mpanisa sy izaran'ny karatra mamatiana ho an'ireo mpanao gazety eto Madagasikara nanao tatitra ny fizotrany asan'izy ireo androany sady nitafaka namaly ny fanontanian'ireo mpanao gazety ihany koa isan'ny teny an-toerana Andrialaina Andriamasy Zora Andriansalama. Ao anatin'ny dingana fandraisany ny atotaratasyn'ireo mpanao gazety amin'izao fotoana ny komity ho an'ny fanomezana karatra matianina ho an'ireo mpanao gazety eto Madagasikara raha nitatitra nataon'izy ireo androany. Dingana izay ao anatin'ny fandaranasa efa napetraka hatranam-piandohana taoriny fivoriana indromen-taona taorina nanganana ity komity ity. Efa vory ny commission hatramin'izao efa misy calendrier voapetraka tsy ko azo présana no vetivety ny hoe ny dépouillement du dossier dia manomboka amin'ny 12 février ary farana amin'ny 12 mars 2018 zany hoe izao zany efa manomana sady ny ankizy rehetra manomana an'izany ny atota-taratasy ilaina amin'ny fanaovana fazahoana carte dia amin'ny publication liste définitif dia amin'ny 12 mars 2018. Mitoetra ny asa tao an'ity komity ity izay nanambara fa tsy misy olana amin'izana amin'izy indrindra fa amin'ny lavitry ny mpanao gazety. Raha tsy ivina mantsy dia nanao fanambarana tsy nankasitraka ny fomba nangan'ity komity ho fizarana ny karatra matiana amin'ny mpanao gazety ity ireo mpitantana sasany niovy ny lavitry ny mpanao gazety. Ny commission tsy manana olana amin'izana amin'izy na amintsika namana mpanao gazety na amin'ny ordre des journalistes ary tarifitsara fa ny texte mandrafitra ny commission ity anatin'ny lalàna ny fehiny serasera sy ny communication dia milaza mazava fa rehefa mitsangana ny ordre des journalistes vaovao izay vao manangana commission paritaire ao anatiny mikarakara ny délivrance na carte
famandram-pitsanga am'izao zany am'izao misy zao dia mbola ministera ny mikarakara io ary zay natona ny ministera nanindry anay ary zany fanindrena zany ary tendehan'ny président teo tsy akery tsy avizonana fa dia mifampiresaka aloha ankoatra tota taratasy lisitra fanamarinana mampanao gazety avy amin'ny tompony orinasangazety izay takina raha te azo karatra mamatianina dia tsy maintsy mandoha vola 10,000 sy ray ariary isaka mpanao gazety izy ireo. Tanjony mba ho tena ireo mpanao gazety matianina tokoa no voasoratra anatina lisitra alefa ny tompona gazety sy radio ary fahita lavitra. Fa androany io andro maneran-tany ho an'ny filatsahana an-tsitrapo. Ny sinatrika safanairana ny rehetra amin'ny fisiny ilay paikady nasionaly ho an'ireo mpilatsaka an-tsitrapo raha ny eto Madagasikara mantsy dia mbola tanora no betsaka eo amin'izay mpilatsaka an-tsitrapo izay ary misehatra amin'ny tontolo rehetra izy ireo raha ny antotany safarany dia misa 5 sy 9 ireo mpilatsaka an-tsitrapo eto Madagasikara. Azo lazaina efa nahitana fitombony izany raha nambarany mpandrina nasionaly ny filatsahana an-tsitrapo eto Madagasikara ary dia ho tateriny Mora Miarinjatovo sy Stéphane Rakotomalala izany. Raha ny antotany safara nivoaka ny taona 2024 miisa 5 sy 9 ireo mpilatsaka an-tsitrapo manerana ny Madagasikara. Mandrizina ny 12 hatramin'ny 7 taona avokoa ireo mpilatsaka an-tsitrapo ireo. Tanora 12 hatramin'ny 20 taona ny akamarony. Tsy mifidy sehatra aza kosa nefa fa ahitana mpilatsaka an-tsitrapo avokoa ny sehatra rehetra misy eto amintsika. Isan'ny nahitana mpilatsaka an-tsitrapo betsaka ohatra ny fiadiana amin'ny valaretina peste teo. Il y a à peu près 10 000 volontaires qui ont été déployés en appui de la lutte contre la peste. Mandidina ny iray alina teo ireo mpilatsaka an-tsitrapo niarasa lata amin'ny fanentanana ny mpiarabelona mikasika ny tsara ho fantatra momba ny peste. Nidina ifotony namelaberatra mikasika ny valana retina izy ireo. Efa betsaka saingy raha mita amin'ireo firenena andalam-pandrosoana hafa dia mbola hita vitsy ireo mpilatsaka an-tsitrapo eto Madagasikara. Dia raha tsika mahafantatra fa tsika malagasy dia tena mbola ao andala-pantrana zany azo lazaina hoe mahantra zany tsika. Tena vitsy dia vitsy tokoa zany raha ohatra ny isan'ny olona amin'izay hoe manana izay hoe filatsahana an-tsitrapo izay ny antony efa raha mahafantatra ny fahasahiranana. Andro maneran-tany ho an'ny filatsahana an-tsitrapo androany nisy ny atrikasa famelabelarina ny paikady nasionaly ny mpilatsaka an-tsitrapo natao tetsy Antaninarenina ho fanamariana izany teto amintsika. Ny ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana ary ny mpandrina nasionaly ny filatsahana an-tsitrapo no nikarakara ny hetsika. Marina fa mbola hitorampitsy ny atrikasa. Isan'ny lohahevitra noraisina tamin'ity taona 2024 ity ny fanomezana lanja ny fahavononan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo na eo aza ny olana samihafa sy ny krizy. Inona tsika miampita ny vaovao any ivelany any États-Unis. Nanome ny fankatoavany ampiarana feno ny didim-panjakana navoakan'i Donald Trump ny fitsarana an-tampony ao États-Unis. Didim-panjakana izay mandrary ireo teratany rehetra avy amina firenena enina ahitana peninsula amin'ny ankamaroany. Laza ny anohy ny ady efa nataony mikasika ny tokony sy ny fitoviana kosa etsy andan'izay ny vondron'ireo mpiaro ny zon'ireo mpitsomponenany. Omaly no nanome ny fankatoavany manoloana ny fampiarana ny didim-panjakana manohitra amin'ny fidiran'ireo mpifindra monina ao États-Unis ny fitsarana an-tampony Amerikanina. Firenena enina izay peninsula avokoa ny mandrafitra ny ankamaroan'ny mponina ao aminy no voakasika ity fandrarana ity. Ao anatin'izany Tchad, Iran, Libye, Syrie, Yemen sy Somalia. Tafiditra ao anatin'ireo tsy mahazo miditra ao États-Unis ihany koa ireo tompona ndraiky mpanjakana avy ao Venezuela. Ny 17 oktobra teo no efa nahato ny fampiaran'ity didim-panjakana ity. Nambarany mpitsara tao Hawaii nandritra izany efa hisy fiantraika angoavana eo amin'ny tombotsoan'ny États-Unis ny tsy fahafahan'ireo olona mahery ny 50 tapitrisa ndingana ny sistany Amerikanina. Taorian'ireo fitsipahana isan-karazany dia nampiakatra tran'ny raharaha ny fanjakana Amerikanina ary izao ny afara tamin'ny fandreseny izao. Manoloan'izay mbola misy fampanatsoana roa samihafa andrasana amin'ny herinandro ity. Ara-dalàna ny didim-panjakana ary zava-dehibe ho fiarovana ny firenena hoy ny fanambarana nataony mpitondra teny ny Maison Blanche. Nanamafy ihany koa ny ministry ny fitsarany Jeff Sessions fa fandresena goavana ho an'ny filaminan'ireo vahoaka Amerikanina izao fanapahan-kevitra ndraisy ny fitsarana tampony izao. Andanin'izay dia isan'ireo tsy nankasitraka ny didim-pitsarana ireo vondron'ny mpiaro ny zon'ireo mpifindra monina.
nambaran'izy ireo tamin'izany fa mampalahelo raha toa ka miatra tanteraka manomboka izao ity didim-panjakana ity ho azy ireo tsy miafina intsony ny fankalan'ny filoha amerikana ireo silamo milaza ny mbola noho ny ady ataony isy ny fahalalahana ny fitoviana sy ho an'ireo mpihavana voatery ny saratoerana noho ny fandrarana ny fikambanana aclu iray amin'ireo vondrona miaro ny zony ny mpifindramonina. Izany vaovao samihafa ato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray ny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Nitanterana ny zomasina alahady lasa teo ny famarana ny fankalazana ny fahadimy efapolo taona ny tarika maleo ny mikasika ireo lalana andiavin'ny ity tarika ity no isany hoentina ao anatin'ny ako. Nombana amin'ny sakafo ny fantanina napetraka tao anatin'ny oyanao androany avy amin'ny inona ny cornichon ny valin'izay mazava ho azy ao anatin'ny oyanao amin'ny tapany faharoa. La isiny miteniteny foana ao anatin'izay tapany faharoa izay dokam-barotra vitsy kosa no iampitana ao anatin'ireo ny tenako dia mametraka ny veloma mandra-piona amina fijery indray. Mitony logité tapany faharoa indray isika amin'izao fotoana izao ary dia Francis Turbo miaraka miresadresaka amintsika eto manao ny anao. Salama tsara fa misaotra miarahaba ny Rijata ina miarahaba anareo namana mpiara-miasa miarahaba ny mpijery rehetra salama aby toko. Tentay foana ary. Talata ny andro talata izay andro azo lazaina fa efa niala andro faharoa amin'ny herinandro. Ny herinandro moa raha tena fanisana azy zany eto Madagasikara raha amintsika zao dia hoe alatsinainy andro voalohany talata ny andro faharoa fa raha tena izy ny alahady no andro voalohany ny tena izy ahoana moa zany na amin'ny fomba sasany zany dia alahady no andro voalohany fa ty andro androany ty dia andro faharoan'ny fahatelo ny fiposahan'ny ny mafenomanana ny volana zay vao mba hitahitatsika izy fa kay volana io kay fa feno manana trano fakomaly fa tsy tazana mihitsy ngeza be mahafinaritra mihitsy mijery volana satria zay vao mba mazava ny masoandro mazava ny lanitra hita tsara mihitsy afaka mijery motsika rehetrarehetra zany zay afaka mijery an'izany afaka mivoaka tokotany mijery fa dia mahafinaritra mijery ny volana ity andro atalata ty ihany koa no ilazana amitsika fa dia ny embouteillage aloha omaly nisy faritra nisy be dia be Lisy moa zany raha natsiny anareo any Mahajanga sy any Antsirabe sy any Tomasina nefa problemna eto Antananarivo tompoko izy io dia resahana eto fa embouteillage eto tompoko tena mampiteny mona misy mona hoahy fa tiriko misy tamarena misy mona zany tena tasy ny embouteillage laza tsy maintsy miteny hoazy tena misy faritra zany tena ny lona dia lona mihitsy omaly fa nisy faritra nefa nalalaka tsara mihitsy dia totoy izany ihany koa ny amin'ity androandroany ity nisy faritra tena miraikitra be mihitsy fa misy faritra mandeha soma tsara mihitsy zany zavatra zany dia ilana fieritreretina lalina fa zao aho vao natondra ny sary nentinay avy any Toliara nanao fampisehoana tany zay Sarajao tamin'ny zoma tapabola herin'ny joma teo dia ny sary mba voarairay teny ampandehanana teny no aseho atsika eto zay mampisongadina fa amin'ny ankapobeny tsara miha tsara ny tanàna ny Toliara fantatry ny olona mpivahiny rehetrarehetra mandeha ao angambo zany ny olona zay pakany fa raha olona hoe voasambony voatany Toliara dia tsy mahita an'izay fa raha olona ka hoe efa pakany Toliara foana na nipetraka tany Toliara taloha dia avy eo lasa kely ny alana ny Toliara dia avy eo miverina makany miha tsara i Toliara ohatratra zao fahitako azy. Ny Toliara 2017 na raha ny fanaovana Sarajao fampisehoana tany Toliara dia mba nakanaka sary vao tonga teny amin'ny taxi brosy dia nampiasaina zay fitaovana teny tepela-tanany appareil photo ty caméra ty téléphone ty nangalanangalana sary mba hoentina ho anareo tamin'ny roa taona lasa no ifandraisana tamin'ny ben'ny tanàna ny Toliara ndre matao Behaja fa dia nahazo famatsiam-bola tamin'ny PIC 2 pôle intégré de croissance andiany faharoa zay taona amin'ny dehibe maromaro na nahazo an'io teto Madagasikara dia anisan'ny nahazo Toliara ka ny tena misongadina amin'izany dia jardin de la mer le fivarotana ara malagasy tao anatin'ireo navoaka ny ao anatiny namboarina
tena raitra tena tsara somary avo loatra ihany ny scène aloha fa tsy koa zany avo be io sehatra io ngezy io sehatra io ho an'ny artiste zay anao fampisehoanao fa tsy olana zany nay aloha de tsisy ho afa-tsy hoe araba so araba tsara ry toliara na de mbola maro aza ny zavatra azo amboarina ao toliara ao zavatra tokony amboarina ao indrindra fa ny fahadiovana zany isaorana ny be ny tanàna isaorana ny mpikarakara toliara tsy meroro engany mba hitatra amin'ny zavatra hafa zao fa misy vokany ny pic 2 ya efa tokony tokanana tamin'ny faharaiky amin'ny 30 octobre io toerana io anisan'ny songadina amin'ny fanavoazana ny toliara aloha zany ny jardin de la mer zay natsoina hoe kianja marimara teo aloha teo fa tokony tokanana tamin'ny 31 octobre izy io fa tsy haiko hoe misy hoe filoam-pirenena tokony andrasana tonga tany zay de tsy tonga ray ny filoam-pirenena de niembona ndray ny fitokanana be de be ny zavatra niantona anisan'izany ohatra ny fisokafan'io le toeram-pisakafoanana anankiray zay ao anatiny ao io de tsy voatokana izy fa de miandry fotoana manaraka indray fa ny tanàna ny toliara amin'izao fotoana zao zany de tena be de be mazava ho azy ny tao-trano tsy vitany rery ary Antananarivo tsy vitany ray andro iny fitenenana tsy ho vita hoe ao anatin'ny ray mpimaso akory io rehetrarehetra io mbola betsaka ny zavatra azo amboarina ao toliara ao fa amin'ny ankapobeny aloha de fa tazana lizy niova tamin'ny roa taona lasa tadidiko tsara mihitsy maloto miandrona etsy roa ny fako fa izao tratran'izay fidiram-bola eo anivon'ny commune zay sy ny fahaiza amin'ny tantany be ny tanàna moa zany miala tsiny tsy resaka politika zany rehetrarehetra zany satria hanao azy io politika ao toliara io amin'ny fifidianana ho avy eo indrindra fa be ny tanàna sy député zany hisy raha ao toliara ao fa de samitsika manokatra ny masotsika ho ngedangeda afahantsika manaraka tsara hoe manaona sy manaona fiaingany baolina kitra iangy amin'io tomasiny io baolina kitra androany alina PSG sy Bayern Dominique zay match retour fa misy zavatra tiako marena tsy fantako na efa nomandra la technicianao ihany koa fa hitako le interview natao an'Andriamatoa natao an'Andriamatoa Prime Ministre teo iny zay ohatra ny somary matsikaiky tsy le zavatra nytenenina tsy de ilaina hoenona akory jereo le bandy eritreretonareo nge zao reo olona ny ray roa telo amin'ireo olona manatriky reo tsy manatriky miambo zay fantatra fa de garde de corps zany reo de ohatra ny matsikaiky loatra zany zavatra zany amiko memboho an'le olona miteny de ohatra ny tena fa atahorana mihitsy ve zany resaka sécurité eto amitsika ve zany fa de prime ministre avy no miresaka de tena mitodika memboho azy olona tsy hoe jereo so de misy maninmanimna eo nareo ohatra ampitahotra zany ny resaka amin'ny nampitolona fanjakana nefa amiko amin'ny zavatra ohatra nireny tokony tena vonjena mihitsy andreo prime ministre hoe oma prime ministre izy io nge misy zavatra tomba tiana resana ohatra zao nge aminao de manina raha va tian'olona kokoa zay fifandraisana zay n'olona hoe ambembelana tsisy mahazo miresaka ao nareo maty avy lao izy teny isany ohatrohatra zany zany pose alizy toizatsika ny vaovao toizatsika amin'ny ako akony fampisehoana tamin'iny farany herinandro iny anisan'ny niavaka ohatra ny zoma sy ny alahady teo ny famaranana ny fankalazana ny fadimy amby efapolo taona ny tarika mahaleo fa misy ihany koa ny seho hafa izay hoentina amintsika ao anatin'ny reto sareto Irina Andriamalala sy Doda Rajarinjato. Nofaranana ny farany herinandro teo tany amin'ny alalan'ny seho lehibe roa ny 5 taona ny tarika mahaleo no iraina nandritra izany fotoana izany avokoa ireo singa nahafantarana azy ireo nandritra izany. Nandritry ny taom-pakalazany nahavita ny tety faritra maro manerana ny Madagasikara izy ireo ary seho manodidina ny 12 no nitanterahina. Zany hoe faradoboka ny tournée ny tarika mahaleo, zany hoe ny 5 taona niakarany atsehatra. Tao anatin'izay fotoana izay nisy ny fiovanan'ny seho noho ny fahalehibeazan'ny tarika. 12 taona aloha émotion be. Inona moa zany misy ainga, misy dona be aty amin'ny fo. Hoanay zay teo hatramin'ny voalohany. Anisan'ny nanamarika ny tarika nandritra ny fotoana nahafantarana azy ireo ny fisian'ny fifampizarana miavaka sy ny marika ny fiarahana matotra eo amin'izy ireo sy ny mpankafy.
tsy ireo olona efa lehibe ihany no tonga nanatrika ny fotoana fa maro ihany koa ireo tanora vonina nomeny kanto avy amin'izy ireo hatrany koa nitarika. Raha ohatra ka mbola mamaly ny publika zany raha mbola tongonareo dia za mino tsy maintsy miakatra senina foana ireo bandy ireo fa raha ohatra ny fiainana efa tokony tsy miakatra senina zay azonareo efa zarazarany ny asa ny tokantrano efa retirety daholo zay zao naripery zareo fa io tsy question ana business io fa misy filinina ao anatiny Nanamariana ity faradoboka tamin'ny fankalazana ny 2020 taona nitarika maleo ity ny fivarotana ireo fahatsiarovana marina fa indroa taona ny soa nanamariana izany dia ny zoma voalohany ny volana desambra tao amin'ny Carleton sy ny alahady fahatelo ny volana desambra tao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Nivoaka ihany koa ny rakikira faharoa iarahan'ny 3 mai ny asa izay nitondra ny lohateny hoe Ana Rose izay midika hoe fanantenana. Tarika izay ahitana ny rajery eo amin'ny Valy, Driss El Maloumi miaraka amin'ny Oud ary Balaké Sissoko. Dia mbola mitohy ny fampahafantarana na promotion an'io le album Ana Rose io izay fahafantatsika moa zany hoe midika hoe espoir amin'ny teny frantsay fanantenana amin'ny teny malagasy. Tanatin'ny fotoana niarahan'izy ireo ny asa somary nanansarotra ny fifampivadiana ny kolontsaina saingy noho ny fitiavana ny mozika dia tafavoaka ihany ireo vinavina ireo. 3 mai zany efa fantatsika hoe firenena anankitelo dia mpitendry anankitelo zava-maneno anankitelo izay mampiavaka an'ireo firenena ireo kolontsaina anankitelo satria za moa matetika miteny foana hoe kolontsaina olona dia rehefa tsisy ny olona tsisy ny kolontsaina dia ny olona daholo mitondra an'ilay izy. Misaotra ny rajery no miarahaba ny rajery ihany koa satria anniversaire an'ilay rita maly miarahaba ny rajery elana tsiny fa tsy voavaly amin'ny Facebook netra fa dia tena rabainy engany ka ho lavandro iainana ary ny tena filamatra dia ohatra ny dama reny satria raha ohatsika rehetrarehetra zay mpijery tarika maleo sy mpakafy any tarika maleo dia fantaro hoe inona ny hoaniny dama, inona ny sotrony dama, inona ny jeren'ny dama, inona ny fiainany dama raha te ho ela velona ianao dia engany mba ho ela velona ohatran'iny daholo itsika rehetrarehetra sy hoanana fahasalamana ohatran'iny anisan'izany rajery. Ok rajery manamafy an'izay koa izay zany dia miarahaba tratra ny fety iresaka ny vaovao tsy vaovao moa zany fa fanontaniana fanazavana anatiny hoy ianao. Mahakasika ny sakafo manodidina fambolena ihany koa ny fanontaniantsika ho an'ity androany ity avy amin'inona ny cornichon ahoana ny hevitrareo dia rehefa avy eo valiana. Cochon ohatrany cornichon zany zao ohatrany hoe concombre kely le majinika kely le milony reny zao fahalalako an'izay sakafo le anina kely ohatrany tanana akibe tanana reny ny avy zay. Mety avy amin'inona fahafantaranao avy amin'inona izy ireny ohatra? Anana
ohatra ny courgette kelikely marikivokivy reny izy fa tsy fantatro hoe mihinana moa zany mamboly ny olona dia mamboly karazany ohatran'ny hoe concombre zany zay fieritreretako azy alona anaty vinaigre foana izy dia ohatran'ny marikivokivy cornichon ohatran'ny karazana concombre ve sa hoe inona efa ninana ianao efa ninana lomana amin'ny vinaigre marikivokivy ohatran'ny mihinana concombre ihany fa izy kely fotsiny zany mitovy karazana amin'ny cornichon ohatran'ny hoe concombre ty hoe izy karazana courgette ihany ve ty courgette sy matoy zao fijeriko an'ity raha ohatra zao mihitsy izy no hohanina dia ohatrany ahoana no mety hoe fomba hinanana anazy raha fieritreretanao ary raha fieritreretako an'ity zao dia andrahoana atao laoka ohatra na hoe azo atao lasary koa raha fanotiniako azy sao fa mety hoe andrahoana miaraka amin'ny hodiny koa izy tetehana tsy haiko hoe mety orinasa ve zany sa zavatra ohatrany ahoana tsy haiko hoe ahoana manazava anazy zany mbola tsy naheno mihitsy raha mpisehoka anao re ty le cornichon mety inona zany izy ty afaka raisina tsy manino fahafantarako an'ity zao ohatran'ny concombre efa nahita ohatra ty afa tsy nieritreretiko hoe ty le cornichon ary ny fihinana anazy mety hoe ohatrany ahoana indray tsara mihinana anazy ka tsara tareo atao lasary tena be zavatra olazaina mihitsy tsika voalohany ny concombre sy ny cornichon dia tsisy amin'ny teny gasy zay le resakitsika tsisy amin'ny teny gasy mihitsy fa dia concombre io dia cornichon io faharo raha ny fahalalako azy ny cornichon dia tsy mety hongeza ho lasa concombre mihitsy fa mijanona cornichon io foana ohatra ny haricot vert raha ny tena izy ny haricot vert dia tsy ho lasa haricot mihitsy tsy ho lasa tsaramaso fa janona ho haricot vert rehefa tena avelanao antitra izy dia lasa haricot vert antitra dia azo angalana voany ambolena ihany koa fa rehefa ambolenao izy dia azahoana haricot vert ka ny cornichon dia ohatra ny totozy sy ny voalavo ny totozy tsy ho lasa voalavo mihitsy fa dia totozy eo foana izy ka ny cornichon sy ny concombre dia ao anatin'le fianakaviam-bendry cucurbitacé zay ny famille de cucurbitacé le izy ao anatin'izany ry voatavo ry sosiety ry courgette ao anatiny tsy diso zany aloha za miteny courgette fa le izy manakaiky ny concombre kokoa zany iny izy teo ny cornichon fa tsy voatery hohanina amin'ny vinaigre sy sira fa ny akabiazany any an-damy itsika ty no zadratra ny mihinana izy io vinaigrette fa hohanina am'izao am'izao na concombre na ny cornichon fa dia ohatra ny alona anaty vinaigre foana moa endrika fahitatsika azy tsy diso le izy fa dia rehefa tena avelanao hoantitra iny kelikely iny dia mahazo voniny ianao zay azonao ambolena fa rehefa ambolenao dia cornichon ihany ny voniny avy any fa tsy mivoaka lasa concombre akory fa ny concombre koa azo atao cornichon zay koa aloha e mbola manta dia mbola madinika dia hotazana dia azo atao raha tsy diso afa engany mba tsy andatsy fa misy sefo anankiray zay nanome fanazavana amintsika ndao enontsika ny heviny fanazavana zany hoe tamin'ny voalohany namboly ny olombelona dia nijereny rehefa lehibe le izy dia natsona hoe concombre dia misy ny tsy mitombo reny zany no natsony hoe cornichon mitovy karazana izy ireo misy kosa nefa natao hoe concombre nouvelle zany hoe ty atanako ty zao misy concombre fa kelikely ny mahasamihafa azy dia ny fomba fihinanana azy ny cornichon dia ilay fandona zany hoe tsy hohanina avy hatrany fa mbola mila lomana aloha ary tsy famofy azo ampiasaina ho fameza tsiro na hoe condiment azo anaovana saosy avy eo izy rehefa milona otry tapoka le fanazavana nefa mahafinaritra rehefa milona elaela izy zany satra ny chef Sandrine tsika tamin'izay efa nampanazavana zay zao tsy voalaza zay chef Sandrine zay tsy voalaza teo tokoa izy no efa mpanome ny mpanorony sakafotsika eto amin'ny Juminane ao anaty Mornina fa teto amin'ny JT zany izy nanome kely fanazavana makasika an'izay cornichon zay za zany tena tsy pijery Mornina maraina mihitsy anao anao jerena ny toetriny andro
vitsivitsy any ny orana ho an'ny rampitso izay aloha ny tonga dia olotenenina voalohany amintsika satria ny faritry Toamasina ny faritra Antsirabe no eritreretina fa izy an'izay tsy aharitra nefa izany na ho an'ny faritra Atsinanana na ho an'ny faritra Antsirabe ireo orana ireo fa dia azo atao hoe iserana kely ihany ny faritra koatr'izay Antananarivo Mahajanga Fianarantsoa Tuléar misy ny rahona mifandimby amin'ny masoandro Antsiranana kosa dia ibalika tanteraka ny masoandro an'ny rampitso sy maripana ny ambony indrindra dia tsy dia nietsika 4:30 Mahajanga 3:30 Tuléar ny ambany indrindra kosa niakatra kely 4:40 ho an'ny Antsirabe ny Voamaraina 4:40 sy 7:40 ho an'ny Antananarivo sy Fianarantsoa izay no toetry ny andro rampitso azo ambara amin'ny ankapobeny asa raha misy anampiana Francis mafana dia mafana tokoa ny andro ary dia tena mivezivezy ny olona makety sy makeroa misy moa ny teny arak'izay foana le ady hevitra mandeha eto hoe tsara ny andro ho anay zay tia mambolimboly sy manana trotra zany aloha zany dia mila orana foana zahay ary ny fahafantarako dia mbola tsy ampy orana io ka rehefa vezivezy etseroa zany tena dia miresaka foana ny olona mba teny otra zao rangany amile JT any nareo makany dia mba resao rangany otra zao 100 nareo miteny zany tsy mampaninina misy ampahany amin'ireny zavatra tenenareo reny mba hoentina eto indraindray mety tsy voateny fotsiny le olona tarianana miteny hoe zao teneny fa ny zavatra ialako tsy ny tompoko dia ianareo le miteny hoe matovy kokoa zahay ety anany tena maro ity tompoko vaovao anie izy ity fandaharana vaovao filazam-baovao le JT le journal télévisé de Dreaming noho izany filazam-baovao ny eto mba zavatra filazam-baovao reo mba hoentina eto fa tsy hoe kokoa anareo mipetraka any ananany kokoa aravaina ihany koa ianana dia marina mafy any morning day nareo manao an'izany tompoko satria misy an'izay na dia natao hoe somary anana endrika fialamboly aza izy ity mba filazam-baovao kokoa no entintsika eto dia mampatsiahy nareo fa mbola misokatra foana ny fandefasam-baovao avy aty vaovao mety mahatsikaiky kokoa satria zay no ilanana eto Francis Turbo @yahoo.fr na Francis Razafy Harrison amin'ny Facebook alefanareo amin'ireo ny kisarisary sy ny kisoratsoratra tsy voatery ho sary fa zay zavatra hitanareo fa mahatsikaiky any aminareo any resantsika eto fa ny kokoa aloha tena lakotsy mialatsy ny tompoko sady veloma raha mpitsona hoe fotoanantsika manaraka veloma tompoko Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny ny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Aty safidiny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha, tsara io Kale! Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender.